isika no niara-nitokana ny biraon'ny paositra. Nambarako tamin'izany fa dia mitovy amin'ny tany mandroso rehetra ianareo eto Avaradrano, indrindra ianareo eto amin'ny kaominina Sabotsy Namehana amin'izany. Hitombo ny serasera izay azonareo atao amin'ny manodidina anareo, eto amin'ny firenena, any amin'ny firenen-tsamihafa manerana izao tontolo izao amin'ny alalan'ny teknolojia vaovao. Hitombo ihany koa izay azahoanareo misitraka ny fampiasam-bola, fampiasana ny teknolojia vaovao amin'ny fisintonana sy fametrahana vola. Tsy lavitra anareo intsony izany zavatra izany. Izany ny fampandrosoana ho entintsika eto amin'ny firenena. Izany ny fampandrosoana ho entintsika eto aminareo, eto amin'ny kaominina Avaradrano rehetra sy eto amin'ny kaominina Sabotsy Namehana. Izany ny fanampintsika. Izany ny fanamby hita maso izay ataonay aminareo. Ary mila mikendry isika fotodrafitrasa izay hisitrahan'ny vahoaka, vahoaka rehetra, na amin'ny faritra inona na amin'ny sehatra inona misy azy. Tsy afaka hanatanteraka izany isika ary tsy afaka hanatanteraka izany irery fa tsy maintsy miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka. Maro izy ireo manampy antsika. Be ny fanamby. Aza mety atositosiky ny olona isika eo amin'izay fanatanterahantsika izany fanamby izany. Fanamby fototra amin'ny fampandrosoana ny firenena no tiantsika atao.